Wassalamo alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahu Akbar. Yes. Androany izany isika tompoko, androany izany isika dia hiresaka ny président filoha mpanavakavaka raciste sy ny député tanindrana mpamadika. Izay miaro an'i filoha manavakavaka sy raciste. Averiko ihany an, androany tsika dia hiresaka Filoha raciste, filoha malagasy raciste mpanavakavaka sy député anankiray malaza, député mahafinaritra ihany izy indraindray, sa ve fihatsarambelatsihy izany le le ataon'i zokinakahy, ny ahy izany tsy resaka personnel ity mazava ho azy e, za sady tsy raciste velively, za ve rasta dia ho raciste. Ary za ihany koa tsy hoe fahavalon'ny mankafy an'i député aho zany e, mankafy an'i député aho ary mankafy tiako tenenina hoe mpiheno azy matetika ahako ary indraindray ahako rehefa rehefa inona ity izy? Rehefa rehefa tsy maheno azy ihany rehefa indraindray dia indraindray aho malahelo. Izany hoe ilay izy izany tsy resaka fankahalana ilay cause eto fa resaka politika, resaka fivavahana, resaka finoana, resaka demokrasia, resaka jiaby jiaby e! ISA e! Dia izay ilay izy hoe izao ilay izy monsieur. le député de Madagascar, tsotra fotsiny ilay izy, efa taraiky ny zoky tena, voalohany indrindra aloha, voalohany indrindra aloha, novidianay lafo 16 taona, novidianay lafo 16 taona sy vola amina tapitrisany miliara marobe tsy hita isa no nanalana anao teo zoky, filoham-pirenena mpanavakavaka sy filoham-pirenena raciste. Novidianay 16 taona sy vola aman-tapitrisany ariary, aman-jato tapitrisany ariary, aman-lavitrisany ariary no nangalana anao teo, Andriamatoa Filoha mpanavakavaka raciste. Ny besinimaro tamin'izany mahalala fa ny zavatra nataonao teo dia mbola mahatsiravina sy marikoriko kokoa noho ny zavatra nataon'ity bandy nitsoaka ity teo. An! Aleonay lavitra dia lavitra ity bandy nitsoaka teo ity toy izay ianao Andriamatoa Filoha mpanavakavaka sy raciste. Diso aho ve raha hiteny an'izany aloha eto? Fona aho rangahy fa tsy maintsy ho teneniko ihany ilay izy satria tsy Iza ary moa no hiteny an'izany eto raha tsy ny tena e? Tsy maintsy hiandry ny tena indray teny isany vao ihany vao hisy hiteny an'izany dia tenenina ny soldat ilay izy. Fa mifonana amin'ireo izay olona tena fa tsy fanka satria tsy fankahalana velively ny tanjona eto fa miady amin'ny fankahalana ary nareo nge no tena mpankahala matetika indraindray, tsy hoe mitsaratsara fa diniho tsara ilay izy. Satria izao ny fandehan'ilay izy, ilay filoha mpanavakavaka dia mazava ho azy avy amin'ny finoana mpanavakavaka sy foko mpanavakavaka. Ary be da be, ary izay no tena loza, be da be ny mpanavakavaka malagasy mpanaraka an'io filoha mpanavakavaka io, ary tonga dia tsy vitan'ny hoe mpanaraka fanatika mihitsy ary, dia izay ilay kôziko hoe anisan'ny tena zava-doza ho an'ny firenena izany zavatra izany, indrindra indrindra izany zavatra izany. Satria tsy vitan'ny efa mahantra fa mbola hisaratsaraka sy hisara-bazana sy. hiompy fankahalana ao am-po noho ny resaka noho ny resaka firazanana sy resaka resaka bika sy resaka halako bika tsy tiako tarehy izany ilay izy. Dia lazaina fa fivavahana, finoana, fiangonana. Dia lazaina fa matahotra an'Andriamanitra dia mifona aho Tompo ô, mifona aho i zokilahy isany. Fa raha olona raciste sy be fankahalana ve dia hilaza azy fa hatahotra sy matahotra an'Andriamanitra dia tsy voa may ve izany tena blasphème hoy ity vazaha? Dia ohatran'izay le mampiomehy amin'le razoky député mitabataba be isan'andro. Mahafinaritra le izy satria mba misy mba henoina, mba misy resaka politika mba henoina eto amin'ity firenena ity fa tsy hiran'i Dady Dady Koto sy Dady Love foana no heno ao amin'io radio io. Hum. Fa mba misy resaka politika ohatr'ireny dia mba miheno izany ny tena ohatra e. Fa kivy ny tena dia tsy maintsy hitifitra anao eto aho monsieur député. Hitifitra anao sniper satria tsisy hitifitra anao dia izay ilay izy. Mahafinaritra ny zavatra ataonao, mahafinaritra ny émission anao, mahafinaritra ny rehetra rehetra fa ny tena zavatra tsy mahafinaritra, ny zavatra dangereux amin'ny zavatra le ataonao monsieur le député dia tsotra fotsiny le izy an! Lazainao fa messie indray, dokadokafanao io solelahanao, lazainao fa messie indray, tahaky ny tamin'ny 2002 tonga ilay messie, dia lazainao fa messie indray ilay filoham-pirenena mpanavakavaka. Efa nobotian'Andriamanitra mipitika tary koa iny zoky filoham-pirenena mpanavakavaka iny fa ny tsy mitovy aminazy ity zandry kely ity. Filoha mpanavakavaka tsy nanaiky mihitsy fa isan'andro isan'andro izy dia nanao ohatran'izao ataoko izao, ody aho, ody aho, ody aho. Asa raha iny angamba no nataon'i Gangsta Baba inspiration amin'ilay hoe ody aho ilay ody aho an! Fa tena tadidio tsara fa filoham-pirenena tsika mpanavakavaka sady ratsy fagnahy sady masiaka be tsisy ohatr'izany, hentitra jerena e e molotsa kely hum. Fa isan'andro isan'andro izy dia hoe hody aho, hody aho, hody aho, hody aho, hody aho, ary tsy nanaiky mihitsy izy raha tsy tafody e! Ary nampidirin'ny portier tamin'izany moa izy dia tsy iza fa i Rapapiesona Rajaopapiesona hum! Rajaopapiesona no portier nampiditra an'i rangahy ry teto dia tafiditra tratsara eto izy dia eto izy miriaria eto. Dia tonga eto amin'izay ilay kôzy le ny ohabolana sy ny tena hafatsahan'ny vazaha e, hafatsahan'ny vazaha hoe akory. Ny atao hoe hadalana hozy ry leroa tsy haiko raha Einstein sa iza, Einstein sa iza no kôzy an'iny. Ny adala hozy a, ny adala dia mamerina ny zavatra efa hita fa tsy mety foana fa mbola averina foana. Efa hita fa tsy mety dia mbola atao foana, izay ny atao hoe adala. Dia hozy aho hoe adala ianao ry vahoaka malagasy raha mbola hamerina olona ohatr'ireny efa nividiana lafo 16 taona sy vola amina miliara no nanesorana azy teo. Ary izy ho'a dangereux, hody aho, hody aho hozy, hody aho, hody aho, hody aho. Ohatry ny hoe anazy mihitsy Madagasikara dia anazy ny lakile, tsy haiko aloha zoky a! Midizina coop ve zoky sa midizina en fête ve zoky fa zoky ohatran'ny masiaka loatra sady ohatran'ny hentitra be ohatran'ny mahatsiaro an'i dada Hitler zany aho mahatsiaro an'i zoky ary mahita an'i zoky ka zay le olana eto Madagasikara kely efa kely dia kely ity ve dia hamoronana Hitler vaovao dia hamoronana allemand vaovao dia hamoronana vazaha eoropeanina vaovao dia hoe zay eoropeanina fa lisany afrikanina nefa samy eto Madagasikara ihany le izy. Hitanao ilay toe-tsaina azafady aloha Ben fa toe-tsaina farak'izay dangerous, dangerous eto amin'ity firenena ity izany toe-tsainanareo izany. Nefa nareo milaza anareo fa mino. Vao may loza tena loza raha hoentina any amin'ny finoana izany fanavakavaham-bolon-koditra izany e! Sady logique izany. Donald Trump izao no manao revy ohatr'izany, Reine Elizabeth izao no manao revy ohatr'izany, Nicolas Sarkozy, Emmanuel Macron sy etsetra, Hollande, Mitterrand. Ny George Bush dia manana fisainana ohatran'izany daholo. Hoe sa hoe ahoana ilay fisainana? Olombelona mpanavakavaka ao anaty fiangonana mpanavakavaka. Foko mpanavakavaka.